Faly miarahaba antsika rehetra rehetra manaraka ny fandaharana Météo amin'izao fotoana izao. Asaina am-panajana ary ianao hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Misy andian-drahona vaventina ilay antsointsika hoe front ao atsimon'ny ranomasina Indiana ao. Misy anankiray kosa manantona amin'iny lakandranon'i Mozambika iny ka vokatr'izany dia ao ambany ny tsindrin'ny atmosfera. Hitohy hatrany kosa anefa ny oram-baratra ao anatin'ny telo andro avy, indrindra ho an'ireo faritra avo. Toy izao kosa ary ny mety ho toetry ny andro raha ho an'ny rahampitso. Ny maraina dia hanorana tandrifin-drahona ny any amin'ny faritr'i Sofia, Kandreho, Ambatomainty, ny andrefan'i Bongolava ary Vakinakaratra. Andrahona kosa ny any amin'ny tendrony avaratra, ny any atsimo atsinanana ary ho an'ireo faritra sasany eto afovoan-tany. Ho an'ny faritra sisa moa dia hibaliaka ny masoandro. Ny hariva kosa indray dia andrahona ny any Antsiranana voalohany sy faharoa sy ny any Sava. Anjombona kosa ny any Mahanoro, ny morontsirak'i Vatovavy-Fitovinany, ny any Atsimo Atsinanana ary ny morontsirak'i Fort Dauphin. Ny any Besalampy sy Toliara moa izany dia hibaliaka ny masoandro ary ho an'ny faritra sisa dia Anorana tandrifin-drahona arahi-kotroka. Ny maripanantsika dia tsy dia misy fiovana fa hafana hatrany. Ny ambany indrindra izao dia 16 degré celsius hitantsika ato Vakinankaratra ary ny ambony indrindra kosa dia hitantsika aty Antsohihy sy manodidina ny Maintirano aty 35 degré celsius. Raha toa ka hivoaka ivelan'i Madagasikara kosa ary ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro. Raha ho an'ireo an-tanàn-dehibe dia hanorana tandrifindrahona arahi-kotroka any Milan, Johannesburg, Nairobi, Bangkok. Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro any Paris. Ho an'ireo nosy manodidina moa dia any Maurice dia hanorana tandrifindrahona arahi-kotroka, any La Réunion koa torak'izay. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Comores ary hibaliaka be ingahy be masoandro any Seychelles. Ny masoandrontsika dia Hiposaka amin'ny dimy ora mahery valo minitra raha toa ka hilentika amin'ny enina ora mahery iray minitra. Izay sy izay indray masaka azo natolotra ho anao amin'ity anio ity aho manome fotoana anao aho manaraka indray. Veloma tompoko.